Avta amin'ny distrikan'ny Soanierany Vongo tsika dia ho any amin'ny distrikan'ny Mananjary mitaraina noho ny fitandrahana misy ao amin'ny kommunina Vohilava ao anatin'ny distrikan'ny Mananjary ireo mponina any an-tanàna. Orinasa sinoa iray no manatanteraka ny fitandrahana tsy manaraka ny fepetra takiana aminy anefa ity orinasa ity. Toy izao ny fanazavana izay hoentin'ny solombavam-bahoaka Andriamatoa Antely Maraparany voafidy tany amin'ny ito tanàna ito. Misy fitandrahana volamena ao a Vohilava commune rural la Vohilava district Mananjary any dia betsaka ny fitorian'ny vahoaka amin'ny tsifanazana ny tontolo iainana ataon'ireo mpitrandraka sinoa ireo. Ny olana amin'le izy koa dia mampiasa anaran'olona aty amin'ny anteny mirapirenena ny sinoa io milaza fa hoe manana olona ato amin'ny anteny mirapirenena solombavam-bahoaka avy any amin'ny faritra Analanjorofo izy ka tsy anaiky velively ny firesahana amin'ny ben'ny tanàna dia nefa amin'ny raharaha ireny dia ny ben'ny tanàna ny fahefana akaiky indrindra ary tokony mandoa ny risotorina izy. Ny olana zany a dia tsy mandoa risotorina ireo mpitrandraka vahin'ireo ary a ny tanin'olona zany a tany kafen'olona dia ringana tanteraka noho ny ataon'izy ireo ka manaitra zahay zany a ny minisitra tompony andraikitra ary aorinan'izao fanairana izao dia anao interpellation zay a mba hisian'ny fepetra tsy maintsy horaisina amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna any amin'ny faritra misy anay fa maro loatra zany a ny manao exploitation abusive dia lasa ny fitondrana fohibe ary ny anaran'ny filoham-pirenena ny voatonotonona amin'ny zavatra tsy mety ataon'ny sasany. Ny olonany a tsy mahafantatra hoe iza marina ny tompony andraikitra fa ny voatonona zany a dia hoe ny filoha eran-jaonarimampianina ny heverin'olona manao an'izany nefa lasa mandoto ny anaran'ny filoham-pirenena zany a na dia zavatra ataon'olona any ivelany olona fa manao zavatra any ivelany tsy mety a dia ny anaran'ny filoham-pirenena no voatonotonona ao atin'ilay izy a dia tsy azo akena ny zavatra ohatra zany.